Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Peux-tu remplir ce lieu de ta présence? Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus, nous pardonnant dans ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, tu viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olone fatramiroapolo mirawe. Masina, Aleloia. Ny anjeliko mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olom-bo avonjy mihira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, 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 Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, Masina, Masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olone 24 mira hoe. Masina, Aleloia. Ny anjeliko mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olombo avonjy mihira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina. Masina, Masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, anio alakamisy fahadimy ny volana marsa 2026. Ry havana ny hira dia manambara hoe ny amin'ny teny gasy hoe masina ny Tompo Andriamanitra. Amen amen. Masina ny Tompo Andriamanitra ary tena masina tokoa izy. Tena masina tokoa izy. Ary ny hira tamin'ny teny vazaha dia manambara ny amin'ny Fanahy Masina. Hidera an'Andriamanitra isika ary hanao fiderana koa ho an'ny Fanahy Masina. Manatrika eo anatrehan'ny Fanahy Masina isika. Tokony isika tena hoe hiaina araka ny Fanahy tokoa ary hankalaza an'Andriamanitra, hiantso an'Andriamanitra, Izy ihany ilay Fanahy Masina. Ry havana tiantsika ny Tompo ary maminy isika matoa mbola afaka mivory toy izao. Hivavaka isika noho izany fahamasinan'Andriamanitra izany araka ny hira teo ary koa ny amin'ny Fanahy Masina izay manatrika antsika eto n'aiza n'aiza misy anao raha mino ianao dia manatrika anao ihany koa ny Fanahin'ny Ray. Ka hivavaka isika tompoko a, hiantso ny Tompo Andriamanitra antsika hanaja Azy noho ny fahamasinany ary hidera Azy isika amin'izao andro alina mangina izao satria Andriamanitra lehibe no Andriamanitra antsika. Hivavaka antsika tompoko a, hiantso hidera ilay Andriamanitra lehibe indrindra, hanasa Azy ho tonga amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy, n'aiza n'aiza misy anao an, dia antsovy ny Tompo, antsovy ny Fanahiny iray mba hanatrika anao Izy, mba hanatrika anao tokoa Izy an, satria izany no hahatongavantsika eto an, dia hivavaka antsika tompoko, hiantso ny Fanahiny iray an, hiditra ao amin'ny toerana masina indrindra isika amin'izao ora sy fotoana izao. Hiditra ao amin'ny fitoerana masina Andriamanitra antsika amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka adinonao ny amin'ny ara-nofo rehetra fa aoka hanatrika ny Fanahin'Andriamanitra isika ankehitriny. Vavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Midera Jesosy satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ianao ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Jesosy Tompo ô, Ianao no derainay, Ianao no ankalazainay, Ianao no asandratray Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Manasa Anao aho Ray malala ô, manasa Anao Jesosy a, hanatrika izao fotoam-bavaka fiambenana alina izao. Mangataka Aminao Jesosy a, hatreo izay zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza ny toerana misy anay Jesosy ô, ok Ianao Tompo ô, hijery anay Jesosy a, eo amin'ny fitoeranao masina Jesosy a, ok Ianao hijery anay zanakao Jesosy ô. Ny dera ho Anao ny haja ho Anao Jesosy malala ô, ny voninahitra ho Anao Jesosy Tompo ô, Ianao ilay Andriamanitra hatramin'ny fahagola ka asandratray Ianao, derainay Ianao satria mendrika Anao ny fiderana, mendrika Anao ny haja, mendrika Anao ny saotra Jesosy malala ô, ary manome voninahitra Anao izahay. Miarahaba Anao Yeshua, miarahaba Anao Adonai a. Manaja Anao izay zanakao tsirairay avy eran-tany, na aiza na aiza no misy ny zanakao amin'izao andro alina izao, na ny fotoana izay inoan'izy ireo ny Teninao koa, dia ok Ianao hanatrika an'izy ireo tsirairay avy. Misaotra Ray ô, misaotra Anao, mankasitraka Anao. Manasa Anao izay Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy a. hanatrika anay eto. Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina hanamboatra anay. Aoka Ianao Fanahy Masina hanova anay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina hampianatra anay. Aoka Ianao Fanahy Masina hanasitrana ainy koa izay tsy salama rehetra. Mangataka ny hery avy Aminao Fanahy Masina. Mangataka ny fiasanao mahery. Mangataka Aminao Jesosy satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ianao koa Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly. Tamin'ny anaranao Tompo nilazako ny hery sy ny fahefana. Androako ny asa maty satana rehetra, ny devoly manako-tsofina rehetra dia didiana izany Jesosy amin'ny anaranao Vanadalita ary potehina amin'ny ranao izany velan-dravako melo izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny devoly manako-tsofina rehetra dia tsy henoina ny tenin'Andriamanitra dia fodorahina amin'ny ran'i Jesosy izany. Miala koa ny devoly manatona ny maso rehetra, izay manatona ny fanahinay rehetra. Tsy azahoanay ny tenin'Andriamanitra, tsy idiran'ny tenin'Andriamanitra aminay, miala ianareo, tena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny kilasinareo, tsy manan-kery anay fa faharesy anareo, miala koa ny asa matin'i satana rehetra, devoly menarana ela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, afana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anay, tsy manam-pahefana, efa resy anareo, fa resy anareo, miala koa devolin'i Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy ivelan-davaky ny helo ianao. Miala koa ny devoly Losifera. Potehina amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy ivelan-davaky ny helo koa ianao. Tsy manan-kery anay, tsy manam-pahefana. Miala ato tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay. Efa resy. Miala ny devoly mpitondra tahotra rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Davaky ny helo ny plasinareo. Miala ny devoly mpanimba tokantrano rehetra. Potehina amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Davaky ny helo ny plasinareo. Miala ny devoly mpampiady rehetra. Fodorahina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny plasinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, miala ianareo, miala koa ny devolin'ny devolin'i Jezebela, tena amin'ny ran'i Jesosy, miala ianao devolin'i Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay, ho tena amin'ny ran'i Jesosy, andavaky hery ny plasinao, miala koa ny devolin'ny fanompoan-tsampy rehetra, izay mialokaloka ny tokantranonay, ny amin'ny efitra rehetra any, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, Ho tena aminà Jesosy vavaky ny hery ny place nareo tsy manankery tsy manampahefana miala aminay efa resy anareo dorana am rano Jesosy ravana am rano Jesosy tsy manankery tsy manampahefana fa efa resy anareo miala koa ny devoly ny accident rehetra devoly mpamono olona rehetra miala am tenanay miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana am rano Jesosy dorana am rano Jesosy miala devoly mpamono olona devoly ny accident potehina am rano Jesosy Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy manodidina anareo izay vela davaky ny helo ianareo dorona amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place nareo ravaravana amin'ny ran'i Jesosy miala koa ny devoly noho ny mpamosavy izay manafika na amin'ny alalan'ny écran izany na amin'ny alalan'ny biby irahana izany dia dorona amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy fondroina amin'ny ran'i Jesosy andavaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy miala ianareo miala koa ny devoly ny ozona rehetra ny vava ratsy rehetra izay voakan'ny fahavalo tsisy ambinina aminay izany tsisy Vilona amin'izany fa efa resy izany ny fanenjehana rehetra, ny fankahalana dia fondroina amin'ny ran'i Jesosy, tsisy hakasika anay izany fa ny ran'i Jesosy mandravarava ny flèche rehetra izay mitady hanafika anay, izay mitady hanafika ny ankohonanay, izay mitady hanafika ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala aminay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ny devolin'ny fihemorana, devolin'ny fatoviana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Efa resy ianareo tsy manan-kery na tsy manam-pahefana efa resy ianareo rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava ny fanahy ratsy rehetra devoly midragona fodorahina amin'ny rano Jesosy potehina amin'ny rano Jesosy miala aminay tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala amin'ny ankohonanay dorana amin'ny rano Jesosy ravana amin'ny rano Jesosy vavaky lery ny place nareo miala ianareo devoly fanompoan-tsampy rehetra ny sampy rehetra tafiditra tokantranonay miala dorana amin'ny rano Jesosy ravaravana amin'ny rano Jesosy dorana amin'ny rano Jesosy Tena amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy devoly manimba saina rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-panahy efa resy anareo efa resy anareo vavaky ny hery ny place-nareo afatotra amin'ny ran'i Jesosy afatotra amin'ny ran'i Jesosy na ny voatonona na tsy voatonona izay mialokaloka amin'ny fiainanay izay mialokaloka amin'ny ankohonanay izay mialokaloka amin'ny asan'Andriamanitra afatotra amin'ny ran'i Jesosy izany afatotra amin'ny ran'i Jesosy izany afatotra amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy any an-davaky ny hery atsipy an-davaky ny hery any an-davaky ny hery toy ny lavenona entin'ny rivotra any an-davaky ny hery. Ka misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy, misaotra Fanahy Masina, aoka ny ranao Tompo handrakotra anay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay, ny tenanay, ny momba anay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny asanao Jesosy, rakofy amin'ny ranao, ranao Jesosy handrakotra Jesosy ny asanao sy zanakao eo an-tany, rakofy amin'ny ranao Jesosy, rakofy amin'ny ranao satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao ary tsisy toa Anao, mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, dera ho Anao, haja ho Anao, voninahitra ho Anao, hatrany taloha indrindra sy fianarana izay doria, misaotra Jesosy a, Anao ve aho midera mankalaza Jesosy, mankasitraka Jesosy, misaotra Tompo, naranao ny angatahako izany vavaka izany, Aleloia, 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 Amen, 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 aleloia, aleloia. Ry havana misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ny fandroahana ny asan'ny maizina teo ary ny hery nomen'ny Tompo antsika. Aleloia. Tsara ny Tompo Andriamanitra antsika ary tsisy toa Azy. Voninahitra ho Azy. Tonga antsika izao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio dia nony efa naheno ny hira teo dia tena hoe tsapako ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra izany. Masina Andriamanitra. Masina Andriamanitra. Izy ilay Andriamanitra masina sy mahery, Izy ilay Andriamanitra tsara indrindra no tonga izany amintsika izany ny teniny anio momba ny amin'ny fahamasinany. Raisintsika ny ao amin'ny bokin'i Isaia. Na dia hoe efa teto ara izany teny izany ary dia ho raisintsika ihany satria izay no tsapan'ny fanahiko ampaherezina antsika anio. Ahafantarantsika tsara ny fahamasinan'Andriamanitra. Fahamasinan'Andriamanitra ary tena hoe tokony tsy ho raisintsika maivana izany tompoko satria maro be ny olona tena tsy mahatsapa ny fahamasinan'Andriamanitra fa manao fahazarana fotsiny ihany. Zava-doza tompoko satria fahaverezana raha ataontsika fahazarana no hihaona amin'ny Tompo izany. Fa mila antsika tanatin'ny fahamasinana tokoa satria Andriamanitra dia masina ka tokony ho masina izany isika amin'ny Tompo. Ao amin'ny bokin'i Isaia dia manambara ny manambara an'i Isaia. Tamin'i Isaia izy nantsoina ho mpaminany izany. Ao amin'ny bokin'i Isaia toko fahenina, toko fahenina hovakintsika andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo ihany no horaisintsika izany. Isaia toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo no horaisintsika. Iza ny no raisintsika hibebahantsika rehefa avy eo. Tazomina lakile chargeur azafady an. Satria manelingelina eto anoloako. Eh. Isaia toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fa valo nambarako teo an. Io izany no raisintsika izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Isaia toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao hoe Tonga mpaminanin'ny Tompo Isaia. Amen. Andininy voalohany. Tamin'ny taona nahafatesan'i Ozia mpanjaka no nahitako ny Tompo nipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina, ary ny ebaneban'akanjony nafeno ny tempoly. Nisy serafima nitsangana teo amboniny, samy nanana elatra enina avy. Ny roa dia nanaronany ny tavany, ny roa dia nanaronany ny tongony, ary ny roa dia nanidinany. Ary nanandratra ny feony ireo ka nifamaly hoe, Masina, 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 Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, henika ny vonainy ny tany rehetra. Dia nihorohoro ny fanambany nitokonany noho ny feon'ilay nanandratra ny feony, ary feno setroka ny trano. Dia hoy aho, Lozako! Maty aho! Fa lehilahy maloto molotra sady ato amin'ny firenena maloto molotra no onenako. Nefa ny Mpanjaka, dia Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no hitan'ny masoko. Dia nanidina, azafady, dia nanidina nanantona ahy ny serafima iray, nitondra vainafo teny an-tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Ary natehiny ny vavako izany, ka hoy izy, Indro efa nitehika tamin'ny molotrao io, afaka ny helokao, ary voavela ny fahotanao. Ary nandre ny feon'ny Tompo aho hoe, Iza no hirahiko? Iza no handeha ho irakay? Dia hoy aho, Ity aho, iraho aho, iraho aho. Amen. Ry havana, io izany no teny hoentintsika izany anio amin'ny hibebahantsika izany. Ry havana, ny Tompo Andriamanitra antsika araka nambarako teo dia masina. Masina Izy ary tsy misy pentina ao aminy. Na miverina matetika ara ny versehana teny tonga eto amintsika dia ny fanazavan'ny Fanahy Masina anazy dia miova foana, misy miova ao anatin'ny fanazavan'ny Fanahy Masina azy. Eto dia manambara izany fa Andriamanitra dia masina izany. Ny fahamasinan'Andriamanitra io izany dia tokony ho tsapantsika tsara mihitsy fa tokony hiainantsika ihany koa. Amen. Tokony hiainantsika ihany koa. Satria ny fahamasinan'Andriamanitra dia tiany isika ho masina toa Azy. Amen. Ry havana mahagaga fa tato ho ato dia ny momba ny amin'ny fahamasinana no miverimberina izany. Ny Fanahy Masina no mampiteny an. Momba ny amin'ny fahamasinana izany an no miverimberina tato ho ato ny teny izay tonga. Ka tokony tena ho tsapantsika tsara mihitsy izany hoe tian'ny Tompontsika ho masina. Eto an, ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny zavatra hitan'i Isaia mpaminany. Izy tamin'izy nantsoin'ny Tompo izany hanao ny asan'ny Tompo. Ry havana, zava-dehibe ny mahita ny fahalehibiazan'Andriamanitra, tena hoe mampiova, mampiova tanteraka ary tsy toy ny teo aloha intsony isika rehefa mihaona amin'i Jesosy. Amen, amen, amen. Enga anie ianao hihaona amin'ny Tompo raha ohatra misy ianao ato mbola tsy nihaona taminy. Amen. Satria tsara mihitsy isika tsirairay avy mihaona amin'ny Tompo satria izay no ilain'i Jesosy. Izay no ilain'i Jesosy, izay no ilainy amintsika. Tena hoe mihaona aminy. Enga anie ianao aho hihaona aminy raha ohatra mbola tsy nihaona taminy. Fa tena mampiova ny fiainan'ny olombelona tsirairay avy rehefa mihaona amin'Andriamanitra isika izany. Amen. Dia ilay Yeshua Hamashiah. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny tamin'i Isaia nantsoin'ny Tompo izany. Andininy voalohany hovakiko an, dia azavain'ny Fanahy Masina ny tiany ambara amin'io teny io anio, alohantsika hivavaka. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tamin'ny taona nahafatesan'i Ozia mpanjaka no nahitako ny Tompo nipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina. Amen. Eo izany aloha tsika zao. Teto izany an, Isaia mpaminany dia nahita izy izany an'i Tompo. Nahita ny Tompo izy an. Mazava be ny teny an. Nahita ny Tompo izy an nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana avo sady manerinerina. Amen. Ry havana. Ny Tompo an dia ambony indrindra ary tena avo dia avo ny toerana misy azy. Tsisy intsony an eny ambonin'Andriamanitra fa Andriamanitra ny ambony indrindra. Izy ny ambony indrindra. Tsisy Andriamanitra hafa fa Izy ny ambony indrindra. Tsisy hafa intsony ambonin'Andriamanitra. Aleloia. Izy ny ambony indrindra. Hitan'i Isaia mpaminany ny Tompo nipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina. Dia hoy ihany ny teny narasoso Tompo hoe, Ary ny ebaneban'akanjony nahafeno ny tempoly. Amen. Ry havana. Ny ebaneban'akanjony nahafeno ny tempoly. Amen. Eo izany ilay hoe tao amin'ny tempoly masin'Andriamanitra mihitsy i Isaia mpaminany no nahita ny Tompo. Amen. Tao amin'ny tempoly masin'Andriamanitra mihitsy Isaia no nahita ny Tompo izany. Hitany izany ny ebaneban'akanjo nafeno ny tempoly. Aleloia, aleloia. Jerevo izany fahalehibiazan'Andriamanitra izany. Izany fahalehibiazany tsy misy fetra izany. Andriamanitra tsara, Andriamanitra masina, Andriamanitra tsy tia loto ny Andriamanitra izay tompontsika. Raha ohatra Andriamanitra lehibe indrindra no tompoinao koa. Dia eto amin'ny andininy faharoa manambara hoe nisy serafima nitsangana teo amboniny. Hatreo aloha izany tsika izao. Eto izany dia manambara fa nisy serafima nitsangana teo amboniny. Ry havana, ny serafima fantatsika tsara fa anisany ireo izany miambina eo amin'ny manodidina an'Andriamanitra izany. Anjely, karazana anjely izany izy io. Serafima nitsangana teo amboniny, teo amboniny hoy izy, dia ny tohiny manambara hoe samy nanana elatra enina avy. Amen. Ry havana, alaivo sary an-tsaina izany. Samy nanana elatra enina avy izany izy ireo. Dia zavatra niseho an, hitany an, dia tohizako ny vakiteny hoe ny roa dia nanaronany ny tavany. Eo aloha izany tsika izao. Ireo serafima ireo izany dia samy nanana elatra enina avy. Dia ny roa izany an, tamin'ny elatr'izy ireo an, nanaronany ny tavany. Dia ny roa an, dia nanaronany ny tongony, ary ny roa dia nanidinany. Amen. Ry havana, zavatra mahagaga izany. Zavatra tsy takatsika olombelona sainina akory izany. Izay ilay fahalehibiazan'Andriamanitra. Izay ilay fahalehibiazan'Andriamanitra. Andininy fahatelo. Ary nanandratra ny feony ireo ka nifamaly hoe, Amen, ajanoko hatreo aloha. Eto izany dia ireo serafima ireo izany no nanandratra ny feony izany, ireo serafima ireo. Ny teny nataon'izy ireo izany dia hoe, ny feon'izy ireo dia hoe, Masina, Masina, masina Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, henika ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Ry havana, izy ireo izany dia miteny ny amin'ny hoe fahamasinan'Andriamanitra ihany koa. Ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra ihany koa dia miteny izany ireo Serafima ireo izany ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Ary ny tenin'izy ireo dia mazava tsara ny amin'ny hoe teny hoe masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra. Ny Tompon'izao rehetra, azafady, masina, masina, masina Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Eny ka ny voninay ny tany rehetra. Amen. Ry havana, io teny io an, io tantaran'ny bokin'i Isaia io an, dia afaka ianao mijery an, ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Apokalypsy toko fahefatra dia eo amin'ny andininy fahavalo dia manambara ny amin'ny mitovy izany an, ny amin'ilay hoe Hovakiko kely an, ny andininy fahavalo an, ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko fahefatra, vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ny zava-manan'aina efatra dia samy nanana nanana elatra enina avy, io izany ilay hitan'i Isaia an, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrany anatiny, ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy miteny hoe, Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Amen. Eo izany manambara ny amin'ilay hitan'i Isaia mpaminany. Ry havana, eto an, dia raha ohatra ka manaraka ny vidéo izay ataoko ato ianao, ka nahita ny amin'ny témoignage izay notantaraiko momba ny amin'ny zanako vavy, nahita izy izany an, ny amin'ilay zava-manan'aina anankiray, ilay maso an, dia ohatran'ny elatra izany an, no mandrakotra anazy an, dia le maso be dia be izany. Raha ohatra ka niainanao ny témoignage nataoko an, ny fahitana izay hitan'ny zanako an, dia ny anankiray amin'ireo zava-manan'aina ireo, izany hoe ilay fahefatra izany, ilay fahefatra, eto amin'ny. Apokalypsy toko fahefatra eo amin'ny andininy fahafito hovakiko, dia ilay farany indrindra izany no hitan'ilay zanako izany. Vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny zava-manan'aina, aleo vakiko mihitsy manomboka ny andininy fahenina amin'izay mazava bebe kokoa ny teny azahoanao anazy raha ohatra ka hoe tsisy baiboly any amin'ny tananao. Apokalypsy toko fahefatra andininy fahenina. Vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teny. Teo anoloan'ny seza fiandrianana dia nisy toa ranomasina fitaratra, tahaka ny vato kristaly. Teo afovoan'ny seza fiandrianana sy manodidina azy dia nisy zava-manan'aina efatra feno maso avokoa teo anoloany sy teo ivohony. Ny zava-manan'aina voalohany dia tahaka ny liona. Ny zava-manan'aina faharoa dia tahaka ny zanak'omby. Ny zava-manan'aina fahatelo dia manana tava tahaka ny tavan'olona. Ary ny zava-manan'aina fahefatra dia tahaka ny voromahery manidina. Amen. Io ilay hitan'ny zanako vavy. Io ilay zava-manan'aina fahefatra dia tahaka ny voromahery manidina. Io izany. Ry havana. Io izany ilay mitovy amin'ny amin'ny nambaran'i Isaia ato amin'ny Isaia toko fahenina. Eo anatrehan'Andriamanitra izany io, eo amin'ny seza fiandrian'Andriamanitra, Andriamanitra no hitany, ny Tompo no hitan'i Isaia, dia ireo zava-manan'aina ireo izany eo amin'Andriamanitra eo. Amen. Ireo no mihira ato amin'ny ato amin'ny Apokalypsy dia manambara mihitsy hoe miteny izany izy mihira izany izy ireo ary tsy mitsahatra andro aman'alina. Tsy mitsahatra andro aman'alina satria manonona an'izany dia toy ny hira sady vavaka, mihira sady mivavaka izany io. Mamehy voninahitra an'Andriamanitra. Ry havana tokony ho izany koa anie isika e. Tokony ho izany koa tsika satria tsika Andriamanitra nanamboatra antsika ho mpanompony hanao ny asany. Jerevo fa ato amin'ny Apokalypsy dia manambara mihitsy amin'ny toko faha efatra andininy faha andininy fahavalo eo faraparany eo hoe ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy miteny hoe masina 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 ny Tompo Andriamanitra Tsitoha ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Amen. Hitanareo? Izay ilay izy. Tena hoe izy ireo izany tsy mitsahatra andro aman'alina. Io ilay hitan'i Isaia ato amin'ny bokin'i Isaia toko fahenina. Io ilay hitan'i Isaia. Ary io ihany koa ilay hitan'ny zanako Ny anankiray, ny anankiray amin'ireo zava-manan'aina ireo no hitany izay efa nambarako tamin'ny temoniazy. Ry havana, masina ny Andriamanitra antsika, masina Izy ary tokony ho masina toa Azy koa isika satria tsy ho tafiditra lanitra isika raha ohatra ka tsy masina anatrehan'ny Tompo. Andininy fahefatsika izao ato amin'ny bokin'i Isaia. Dia nihorohoro ny fanambanin'ny tokonana noho ny feon'ilay nanandratra ny feony, ary feno setroka ny trano. Amen. Ry havana, hatreo aloha tsika izao. Feno setroka ny trano, satria nihorohoro ny fanambanin'ny tokonana, dia noho ny feon'ilay nanandratra ny feony izany no nahatonga Nampihorohoro ny fanambanin'ny tokonana noho ny feon'ilay nanandratra ny feony ary feno setroka ny trano. Amen! Mazava be ilay izy. Tena hoe mampatahotra izany raha ohatra ka tsika olombelona eo anatrehan'izany. Ry havana, ny Tompo an, Andriamanitra antsika dia tokony tsika tena hatahotra Azy mihitsy an, amin'ny lalantsika ety ambonin'ny tany. Andininy fahadimy, Dia hoy aho, Isaia izany no niteny io an, dia hoy aho, lozako, maty aho, fa lehilahy maloto molotra sady ato amin'ny firenena maloto molotra no onenako. Nefa ny mpanjaka dia Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no hitan'ny masoko. Amen. Eo izany Isaia fa mahatsapa ny amin'ny maha olombelona azy, ny amin'ny fiteny izany, ny vava izany. Jereo fa tonga dia niteny izy hoe lozako, maty aho. Tonga dia izay nambaran'i Isaia. Matahotra matahotra ary nahatsapa fa hoe loza ho azy izany ny miseho teo anatrehany, ny zavatra manjo azy. zavatra manjo azy nefany ny Tompo Andriamanitra Tsitoha zany an hanova azy amin'io. Amen. Hanova azy amin'io. Dia hozy izy izy hoe fa lehilahy maloto molotra sady ato amin'ny firenena maloto molotra no onenako. Amen. Ry havana, manahoana ny fomba fitenintsika? Sao isika dia toa an'i Isaia teo aloha. Mila antsika madio amin'ny fomba fitenintsika. Mila antsika tena miova satria io no tian'ny Fanahy Masina hananarana antsika anio. Ao amin'ny firenena manao ahoana no misy antsika? Jerevo ny firenentsika Malagasy. Jerevo ny firenentsika Malagasy. Manao ahoana ny fomba fitenintsika ao? Manao ahoana ny fomba fitenintsika firenena Malagasy? Mila antsika tena manomboka manadio ny molotrantsika, ny vavantsika. Mila antsika gasy manontolo manadio mihitsy ny fomba fitenintsika. Ry havana, ny Tompo te hamonjy antsika tsirairay avy, matoa tonga amintsika ny teniny io. Andininy fahenina, Dia nanidina nanatona ahy ny serafima iray, nitondra vainafo teny an-tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Amen. Ry havana, ny serafima iray nitondra vainafo teny an-tanany, vainafo teny an-tanany. Izany hoe nanidina izany ilay serafima iray dia nitondra vainafo teny an-tanany. Teny an-tanany hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Izany hoe tsy may mihitsy izany ilay serafima. Izay ilay any an-danitra. Dia nalainy izany tamin'ny tandra izany ilay vainafo. Avy teo amin'ny alitara. Jerevo tsara ilay izy an! Averiko indray mpandeha. Dia, dia nanidina nanantona ahy ny serafima iray nitondra vainafo teny an-tanany, teny an-tanany izany. Io vainafo nentin'ny ilay serafima teny an-tanany io an, dia nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Amen. Izany hoe Nalainy avy amin'ny tandra, zavatra ilay fandraisana izany, ilay fandraisana vainafo izany, nalain'ilay serafima izany, nalainy tamin'iny, dia nentiny avy eo an-tanany izany ilay vainafo, dia jerevo zavatra niseho nataony tamin'i Isaia, ary natehiny ny vavako izany ka hoy izy, Indro efa nitehika tamin'ny molotrao io, afaka ny helokao, ary voavela ny fahotanao. Amen. Ry havana, Nony nitehika tamin'ny molony ilay vainafo, nony nitehika tamin'ny vavany izany ilay vainafo, dia jerevo ny tenin'ilay anjely, jerevo ny tenin'ilay anjely izany, ilay serafima, hoe, Indro, efa nitehika tamin'ny molotrao io. Afaka ny helokao ary voavela ny fahotanao. Amen. Ny Tompo no manadio antsika. Izy irery ihany no afaka manadio antsika. Tsy mahavita tena isika tompoko. Aza mieritreritra mihitsy hoe mahavita tena isika zanak'olombelona. Tsisy mahavita tena. Tsy maintsy mila an'i Jesosy isika na iza na iza mbola olombelona miaina ihany ety ambonin'ity tany ity. Mila ny Tompo isika raha te hiditra ny lanitra, fa raha tsy te hiditra ny lanitra moa dia tsy maninona dia hoe tsy mankatò an'Andriamanitra ary ianao. Fa ny lanitra no tanjona ka mila tena mitandrina isika, mila ny Tompo isika. Andininy fahavalo, nony efa vita izany eto an, ny amin'ny nanadiovan'ny Tompo, nadiovan'ilay Serafima izany ny molotr'Isaia, dia eo ny Tompo izany mitady azy amin'izay, mitady olona amin'izay haniraka hanao ny asany. Andininy fahavalo, Vakio anarana Jesosy Tompo. Ary nandre ny feon'ny Tompo aho hoe, Iza no hiraiko? Hatreo aloha tsika zao. Nandre ny feon'ny Tompo izany Isaia. Nandre ny feon'ny Tompo izany Isaia. Dia ny Tompo izany nametraka fanontaniana. Tonga koa aminao koa anio, tonga amiko koa anio ny tenin'ny Tompo. Hanadio anao Jesosy raha ohatra ka vonona ianao hanompo an'Azy. Hanadio anao Izy raha ohatra vonona ianao hanompo Azy. Hoy izany ny Tompo amintsika anio. Iza no hirahiko? Amen. Clair be le tenin'ny Tompo. Tompo a tsy mba miteny be ohatrantsika olombelona hoe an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 a be dia be dia be ohatr'izany. Fa Andriamanitra rehefa miteny a, tonga dia hoe hentitra Izy rehefa miteny. Eto izany ny Tompo dia miteny hoe iza no hirahiko? Dia mbola misy ihany fanontaniana faharoa manaraka hoe iza no handeha ho irakay? Amen. Ry havana vonona ve ianao ho iraky ny Tompo? Vonona ve ianao hankatoa Azy hanao izay tiany satria mitady mpiasa ny Tompo? Mitady mpiasa ny Tompo satria tsika tokony tsy hipetraka fotsiny amin'izao. Satria Andriamanitra nahary antsika mba hanompo Azy. hanompo Azy fa tsy hipetraka fotsiny amin'izao. Izay no mahatonga ny Tompo niteny tamin'i Isaia hoe, Iza no hirahiko? Iza no handeha ho irakay? Izy izany dia miantso antsika mba ho irakany. Miantso antsika mba hanompo Azy. Manadio antsika aloha Izy, dia miantso antsika Izy avy eo hanompo Azy. Ry havana, andohalika antsika hivavaka. Hiantso an'i Tompo isika, hangataka ny famindram-pony, hanavao antsika, hanadio antsika, tahaka ny nataon'i Isaia, hangataka isika, hiteny amin'ny Tompo isika fa maloto koa ny molotra antsika. Hanao tahaka an'i Isaia isika, hiteny amin'ny Tompontsika, amin'ny molotra antsika dia maloto, satria maro ny zavatra mivoaka amin'io molotra antsika io, maro dia maro. Indraindray tsika tsy mitandrina ny amin'ny fitenintsika, indraindray tsika tsy mihevitra izay zavatra ambarantsika, ka mila isika tena mangataka ny famindram-pon'i Jesosy mba hanadiovany antsika. Mba hanadiovany antsika, mba hadio isika amin'ny ràn'i Jesosy, amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika ny Tompo amin'izany. Andohalika isika tompoko, izay afaka mandohalika dia ok ianao andohalika eo anatrehan'ny Tompo. Satria ny Tompo a, Izy dia mitady antsika ho irakany. Fa tsy maintsy aloha tsika dioviny zay Izy vao mampiasa antsika. Satria Izy masina, masina ny Tompo Andriamanitra antsika. Masina Izy ka ilaintsika masina toa Azy dia afaka manao ny asany. Hivavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra mankasitraka Anao. Misaotra Jesosy satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra masina sy mahery Ianao ary tsy misy toa Anao. Ianao Ray malala ô, ilay hitan'i Isaia teo ambonin'ny Seza fiandriananao avo manerinerina. Ianao izany Yeshua Hamashiah. Ianao no derainay, Ianao no ankalazainay. Enao Tompo no anantonanay amin'izao andro alina izao. Enao no anantonanay amin'izao andro alina izao. Jesosy o, indreto izay zanakao amin'ny toerana misy anay, miantso Anao, satria mahatsapa fa maloto molotra tahaka an'i Isaia, tahaka ny tenin'i Isaia, ka miteny izay Tompo anio hoe lozako, lozako, Jesosy o, mamindrà fo aminay Ianao. Mamelà ny helokay Anao Jesosy malala o. Diovy Jesosy ny molotray tsiraray avy ato Jesosy. Diovy ny molotry ny zanakao tsiraray avy ato Jesosy o. Izay tonga mihaino ny teninao ato. Izay tonga mibebaka aminao Jesosy. Jesosy malala o. Enao rery ihany no afaka manadio anay. Ianao rery ihany no afaka manavao anay. Satria Jesosy a, asan'ny tananao izay. Asan'ny tananao izay Jesosy malala o, ka mangataka ny famindram-ponao. Tompo o, ho any amin'ny iza moa izahay? Tsisy Andriamanitra hafa, tsisy Andriamanitra hafa ankoatra Anao. Ianao irery ihany no Alfa sy Omega. Ianao irery ihany no fiandohana sy fiafarana. Ianao irery ihany, ilay voalohany sy farany. Ka indreto izay Tompo ô, mangataka ny famindramponao, mibebaka eo anatrehanao, tsy mendrika izay Jesosy a, fa mpanota maloto molotra Jesosy, maloto fiteny Jesosy a, nefa ny Tompo ô, mba manompo Anao, mba miteny hoe zanakao Jesosy ô. Mamindrà fo, mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao soa izay tsirairay avy Jesosy. Mangataka ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny rano ozy Jesosy a! Mba adio. Mba adio Jesosy ô! Sasao amin'ny ranao zay Yeshua. Sasao amin'ny ranao zay. Satria maloto molotra. Maloto molotra izahay Jesosy ô! Ary tsy mendrika akory. Na dia hoe miantso ny anaranao ara satria ianao dia masina manerinerina ny toerana misy anao. Izay dia maloto ety amin'ity tany feno faharatsiana ity. Ka mifona aminao izay. Mamindrà fo aminay ianao. Diovy izay. Diovy izay amin'ny afonao. Diovy izay amin'ny afonao tahaka ny nataonao tamin'i Isaia. Ok ianao Jesosy o, andefa ny anjelinao, ny serafimanao hikasika ny molotray amin'ny afonao. Manana finoana ianao, manana finoana ianao. Kasiho amin'ny afonao ny vavanay. Kasiho amin'ny afonao ny vavanay. Mba adio Yeshua. Kasiho amin'ny afonao ny vavanay. Mba adio Tompo. Satria maloto izahay. Maloto ny molotray. Maloto ny lelanay. Maloto ny vavanay. Ka diovy amin'ny afonao izahay. Ilay afonao madio, ilay afonao masina, mangataka ny fanadiovanao any zanakao tsirairay avy. Diovy amin'ny afonao ny fiteninay, diovy amin'ny afonao izahay, satria tsy mendrika. Tsy mendrika akory izay Tompo. Mangataka ihany koa famindrampo avy Aminao. Diovy koa ny fisainanay tsirairay avy mba hisaina toa Anao. Mba hisaina toa Anao Jesosy o. Diovy ny fisainanay. Mba adio izahay. Mba adio ny fisainanay, mba hisaina ny lanitra, mba hisaina ny any an-danitra, fa hiala amin'ny fisainan'izao tontolo izao. Tompo malala o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao. Diovy an'i koa Jesosy a, ny fijerinay. amin'ny rano soa. Diovy ny masonay mba toy ny fijerinao Jesosy o, mba adio eo anatrehanao. Sasao amin'ny ranao ny sainay, ny masonay, ny sofinay ihany koa. Ny sofinay ihany koa. Izay rehetra henoin'ny sofinay, ok ianao hanadio anay. Hanafaka anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Tompo malala ô, diovy amin'ny ranao koa ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo, ny taovanay manontolo. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao, Jesosy. Satria Andriamanitra mahery Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao, Jesosy. Ianao no mpanafaka, Ianao no mpanadio, Ianao no mpandravarava izay rehetra tsy Anao anatinay. Sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay. Oka ny ranao Tompo sotroinay, anadio anay, anadio ny taovanay, andoro izay tsy nivolenao tanatin'ny taovanay Jesosy o, ny ranao sarobidy. Ny ranao sarobidy Jesosy. Diovy ny taovanay. Diovy ny momba anay manontolo. Tompo malala o. Satria mila Anao izahay. Mila Anao fatratra izahay Jesosy o. Satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Tompo malala o. Ok Ianao ameno anay amin'ny Fanahy Masinao. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay. Fanahy ny Tompo. Fenoy Anao izay. Avaozy izahay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona no aoka ameno anay zanakao. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Satria tsy mahavita tena raha tsy ao anatinay Ianao. Raha tsy ao anatinay Ianao. Oka koa tsika hibebaka ao ny ankohonantsika raha manana ankohonana Ianao. Tompo malala o, mifona izay ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamindrà fo, mamindrà fo amin'ny ankohonany zanakao tsirairay avy ato eran-tany. Mamindrà fo Jesosy o, ny amin'ny ankohonanay tsirairay avy, ny amin'ny vady aman-janakanay. Mamindrà fo Jesosy o. Mamelà heloka Ianao. Amboary ny tsirairay avy. Avaozy i Jesosy mba hatahotra Anao. Tompo malala o, aza ny fahatezeranao Jesosy no ananaranao ny ankohonanay tsirairay avy. Tompo o, satria Andriamanitra afo mandevona Ianao. Tompo malala o, mamindrà fo. Mamindrà fo. Ho entinay koa ny fianakavianay tsirairay avy. Ok Ianao hanova ny tsirairay avy Jesosy o. Kasiho Tompo o, tsirairay avy mba hankatò Anao. Mibebaka izay ho an'izy ireny Tompo malala o. Eo koa Jesosy ny tanindrazanay Madagasikara, ny gasy rehetra Jesosy a, n'aiza n'aiza misy ny gasy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny firenenay. Mamindrà fo Jesosy amin'ny gasy toa anay. Mamindrà fo koa Jesosy amin'ny zanakao eran-tany rehetra Jesosy na dia tsy gasy aza. Mibebaka Jesosy ho an'izy ireny izay Tompo malala ô, ny zanakao rehetra eran'izao tontolo izao. Ny zanakao rehetra eran'izao tontolo izao. Tompo ô. Enao no mpamela heloka, Enao no mpanavao, Enao no mpanafaka Jesosy. Enao no mpanafaka Jesosy. Tompo ô, mivavaka koa izahay ho an'ireo izay tsy salama. Enao no dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao izany. Ianao izany. Jesosy ô. Ok Ianao hanasitrana ireo izay marary. Tompo ô, maro ireo marary ara-panahy. Maro ireo voafatotra Jesosy ô. Ok Ianao Jesosy a, anafaka, anasitrana Jesosy a, izay mangataka famindrampo avy Aminao, izay mangataka ny fanafahanao, izay mangataka Aminao Jesosy. Tompo malala mamindrà fo ho an'ireo izay voafatotra Jesosy. Afao Jesosy ny zanakao. Afao ny zanakao Jesosy. Mamindrà fo Tompo amin'izay mangataka ny anafanao azy. Tompo, Ianao irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Ianao irery ihany no afaka manafaka izay voafatotra rehetra. Eo koa Jesosy ny tsy salama. Ao ireo izay marary Jesosy mitady fanasitranana. Tompo ok Ianao hikasika hanasitrana Jesosy an'ireo izay mitady fanasitranana. Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra Jesosy o. Ianao izany. Ianao izany Jesosy. Tompo malala o. Ok Ianao hanasitrana. Hanasitrana Tompo zanakao tsirairay avy. izay mangataka fanasitranana avy aminao. Tompo ô, Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra. Sitrano Jesosy a, ireo izay voafatotra ara-panahy. Sitrano Jesosy a, ireo izay marary ara-nofo koa. Sitrano Tompo. Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra. Ianao ilay Masina indrindra. Jesosy o, mitondra am-bavaka koa izahay Jesosy ho an'izao tontolo izao, ny amin'ny zavatra miseho eran-tany Jesosy, satria ho avy Ianao. Ho avy Ianao Tompo. Ok Ianao Jesosy hamindra fo amin'ny tany. Mamindra fo Jesosy amin'ny tany, ny amin'ny faharatsiana misy Jesosy. Vonjeo Jesosy a, ireo izay mijaly. Vonjeo izay mijaly Jesosy. Ok Ianao hanolo-tsaina zanakao tsirairay avy izay anatin'ny fahasahiranana tanteraka. Ok Ianao hikarakara ireo izay tsy manana Jesosy. Ok Ianao hanome Jesosy an'ireo izay tsy manan-kialofana. Tompo malala ô, Ianao no vahaolana ny amin'ny olana rehetra. Mankasitraka Anao Jesosy. Mankasitraka Anao. Tompo malala ô, mibebaka izahay ho an'ireo mpitondra fanjakana rehetra eran-tany, eran-tany Jesosy o. Mibebaka ho an'izy ireo izay Tompo malala. Ny avy amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena Jesosy a, izay ao anatin'izany. Izay ao anatin'izany Jesosy ny mpitondra fanjakana rehetra Jesosy eran-tany. Izay ao anatin'ny fitiavana Jesosy a. Fitiavam-bola sy fitiavan-karena Tompo, izay latsaka anatin'izany. Izay latsaka anatin'izany Jesosy a. Mamindrà fo aminy Ianao. Afaho Jesosy izy ireo ny amin'ny fatotra toy izany. Tompo malala o, eo koa Jesosy ny amin'ny guerre etsy sy eroa. Amin'ireo izay tia ady. Jesosy o. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Hanavotra Jesosy. Hanafaka Jesosy ny amin'izany. Tompo o, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Eny, mila ny hajanao Ianao. Mila ny hajanao Ianao. Ianao ilay masina. Ianao ilay masina. Ianao ilay masina voambara teo. Ianao izany. Ianao ilay tsy tia loto. Ianao ilay tsy tia loto. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Yeshua. Satria tsara loatra Ianao. Tsara loatra Ianao. Misaotra Tompo. Mankasitraka Anao satria Ianao mahalala ny hevitra heveranao ho anay zanakao tsirairay avy. Dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy hitondra loza. Eny, Jesosy ô. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Tompo malala ô. Midera mankalaza Anao. Manome voninahitra Anao. Tompo ô hamasino izay tsirairay avy. Hamasino izay zanakao tsirairay avy. Mba tena ho masina toa Anao. Hamasino ny tenanay Tompo. Hamasino Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy. Hamasino Jesosy a. Ny zanakao eran-tany. Hamasino Jesosy ny asanao. Tompo ô, mila Anao izahay. Mila Anao izahay Tompo malala ô, satria tsisy toa Anao, satria tsisy toa Anao. Misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Midera mankalaza Anao ary manome voninahitra Anao. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Tompo ny amin'ny nafahanay nanatona Anao teto. Misaotra Tompo ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Ray Malala. Satria Andriamanitra tokana Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ary tsara indrindra Ianao. Ary tsara indrindra Ianao. Tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao. Ny voninahitra ho Anao rery ihany Adonai. El Shaddai. Misaotra Anao. Misaotra Anao Jesosy. Amin'ny anaranao ny angatahako izany vavaka rehetra izany. Mametrahana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio a. Mahereza tompoko fa tia antsika Jesosy. Dia amin'ny amin'ny alatsina amin'ny talata hery indray tsika no vavaka toy izao eto izany amin'ny talata satria ny asabata dia hanoratra ako handefa soratra ako ho antsika tsirairay avy satria niova izany ny fotoana izao satria tonga izany ny fotoana ny amin'ny fitsaharana ny amin'ny fitsaharana izany ny amin'ny fotoana izay en direct sabata izany fa ny fa ny raha te hivavaka hiaraka aminay ianao dia whatsapp izany dia afaka ianao mi-contacter anay. Zay tompoko fa andefa soratra eto ako an dia amizay no ahitanao anazy. Dia mahereza daholo dia tahin'ny Tompo daholo an tsika tsirairay avy. Aleloia Amen! Veloma tompoko ô!